Soklin fanasandamba tsara indrindra. Hoarahanao zao ny logité sy ny Soklin, safidy ny malagasy rehetra. Madagascar, évolution immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Un avenir sûr avec MEI et le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Ireo technologie avolenta, miaraka amin'ny Geekom sy ny logité. Vao shampoing no manolotra anao ny logité. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Ny vaovao nosoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny logité. Falatrany izahay miona amintsika rehetra mpanaraka ny Dreamin tonga soa atao anatin'ny logité izao asabotsy fa 7 ny volana jolay izao. Miarabanao Riza dia miaraba ny mpanaraka ny logité rehetra dia manasa anareo koa anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa sika androany dia hiaraka amin'ny Rajao afaka fotoana foana koa iresaka ny mikasika ny actu fa mialoza rehetra izay dia androany fa 7 ny volana jolay no nankalazaina niaraka tamin'ny Dreamin Teen ny faharoa taona ny Dreamin dia fety no nankalazan'izany mazava loatra sombitsombony kely no entiny Sonia Andrenirina amintsika. Roa taona izay ny vita, roa taona izay ny lasa. Araka ny fotoana efa nifanomezana tamin'ireo tanora marobe, mahatratra 100 mahery mpakafy sy mpikambana amin'ny Dreamin Teen. Dia tonga marobe tokoa izy ireo androany nanoana ny antso tetỳ amin'ny Le Pavé. Ankoatra ireo hetsika ataon'ny fahitalavitra tahaka ity androany ity. Dia isan'ny tsy afoizan'ireto tanora ireto ny Dreamin ihany koa ny fandarana vokariny izay mikendry hatrany ny Anabe sy Ampifaly. Morning day dia logité dia le série ireny ohatrany atao sy bonsa ireny. Le ataony tsy artina sy taika le misy drama tsaka be. Le morning day. Za aloha tsy maintsy mijery morning day samaraina dia soda pop koa mahafinaritra be dia anisa izany série alefa Dreamin koa milay be daholo. Fandaharana alefa ny fanaraka amin'izay tedaviko foana rehefa misy zatra tedaviko dia hitako amin'ny Dreamin foana mandeha mifetsika tsy anoatra zao dia tonga foana fa aty milay foana dia ohatrohatr'izay. Morning day io foana mampatarana isan'andro rehefa andeha hianatra efa nilazana mijery morning day. Misy amin'ireto tanora ireto moa no efa mpikambana hatramin'ny sokafan'ny fahitalavitra tamin'ny 14 ny volana jolay taona 2022. Ao kosa no vao nisoratra anarana tamin'ity taona ity tahaka ny fanja sy faniriana ary indra izay mpinamana mpiara-mianatra tonga ny famitaona tetỳ an-toerana androany. Ie, nahita an'ilay hetsika atao dia izay nasarika niditra mpikambana tamin'ity taona ity. Te mba te hiditra za mba te hiaraka hiala voly amin'ny ankizy dia mba te hafantatra an'izany activité any Dreamin koa satria mahafinaritra be Dreamin. Amin'ity taona ity vao niditra. Taritan'ny namako aloha dia sady efa hatra izay koa nefa hitako tsara be le fetin'ny Dreamin Teen ireny dia hoe mba hiditra amin'izay amin'ity. Misy amin'ireo tanora nanatrika ny fety ihany koa no tsy avy eto Antananarivo fa avy any amin'ny faritra. Toa ny Jessica sy ireo namany mpikambana ihany koa amin'ny Dreamin Teen. Mahafinaritra Dreamin Antsirabe. Misy tapabolana teo zay vao nanomboka nandeha publicité nataony taiko dia nanaraka foana dia tsy maintsy andeha zany hoe efa nisy tapabolana teo zany izay zany niomana hoe akaty. Fa mba nanaoana koa sary ny fahitanareo ny fahitalavitra Dreamin nandritra izay roa taona nijoroany izay. Nafinaritra foana Dreamin nandritra izay roa taona izao dia manaraka Dreamin foana mankafy Dreamin zany. Dreamin zany mahafinaritra be foana izy mame fandarana amin'ilay be foana dia mankafy Dreamin be foana izay dia mankafy foana trano mahafinaritra. Ilay foana ka izy voavoaka mihitsy zany le Dreamin dia malaza be milay be foana filinana mba mifanaraka amin'ny filinanay amin'izao zany le izy dia mba mety aminay koa le izy ny tena mara. Amin'ny mahafetin'ny tanora azy moa dia saika mpanakanto tanora vao misandratra nefa fantadaza araka fizin'ny tanora amin'izao fotoana no nanafana ny lanonana tetỳ an-toerana. Isan'izany Queen Fainach, ODA, Meiza, Marture Freedom sy ireo DJ marobe toa ny DJ Jerry sy DJ Nati ary DJ Gouti.
Ho an'ny Antananarivo ihany aloha no nanomboka ny fety iny a, fa mbola ho avy ny any amin'ny faritra rehetra ny Antsirabe, Mahajanga ary Toamasina ary dia hiaraka hifety an'izay fety ny Drumina izay isika rehetra. Izay no mikasika antsika eto amin'ny Drumina, dia ho jerena indray koa sara ny actu hafa. Mikasika ny fanadinana CEPE izay nandrasana fatratra ny valiny. Tsy mbola nivaly aloha ny CPE raha ho an'ny fari-piadedim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra. Ny antony dia noho ny fanamarinana ireo isa sy ny fanamarinana ihany koa ireo mpiadana tsy tonga nandritra ny fanadinana CPE iny. Fanadidiny Sonia Andrenirina. Samy nanantena sy naniry hijery ny valim-panadinana CEPE avokoa androany. Ny ankamaroany ireo ray aman-dreny mpianatra kanefa diso fanantenana satria tsy mbola nivoaka androany izany raha ho an'ny teto Antananarivo renivohitra. Raha toa ka efa saika tapitra ny valy avokoa ny tany amin'ny fari-piadedim-pampianarana Atsimondrano sy Avaradrano. Raha ny fanazavany lefitry ny fampianarana avy eo amin'ny Sisikotana ihany dia ny fandrafetana notin'ireo mpiadana anaty solosaina no efa vita 100 fa ny fikirakirana sy ny fanaraha-maso ireo tsy fahatomombanana kosa no mbola ataon'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny amin'izao fotoana. Isan'izany ny fanamarinana ny isan'ireo mpiadana tsy tonga nanao ny fanadinana ary ihany koa ny fanamarinana ny notin'izy ireo. Mbola teo am-perinasa avokoa moa ireo solitena ny fohy be isan'isany nanao izay fanamarinana izay tamin'ny fotoana nandalovanay teny an-toerana. Ny ato zany zao le solitenan'ny centre rehetra zany ato mitazona ny kopian'ny mpiadana. Antsika moa zany zao am'le hoe manao traitement d'anomalie rehefa voatonona vary amin'ny serveur central machine am'le fanaovana transcription ry zany hoe ireto copie reto ndana jereo io ve tena 0 marina nisany na koa hoe firy marina nisany araka le ohatra andraisana tareo hoe 17 sa 7 dia absent marina ve io akizy sa tsy absent. Na izany azy nefa dia nampanantena kosa ny tompon'andraikitra avy amin'ny fari-piadedim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra fa tsy maintsy hivaly an'io alina ny voka-panadinana na farafahatarany raha ampitso maraina. Araka naminavinana azy moa zany dia ny andro asabotsy zany ny eritreretanay ny amin'ny tana azy. Amintsika miteny zao zany dia mbola feno toko fa vita androany izy na somary hoalalina kokoa fa io moa zany miankina amin'ny zava-misy. Raha ohatra hoe misy délestage fotsiny rehefa kelikely dia efa mihena indray zany ny rythme dia farafahatariny zany entanina ny ray aman-dreny mba tsy dia rotoroto loatra rehefa tsy tafavoaka androany alina io dia mety ora-pitso maraina. Mariana fa raha ampitso noho izany vao ho fantatra ny taham-pahafahana CEPE tamin'ny ity taom-pianarana 13 sy 14 ity ho an'ny teto amin'ny fari-piadedim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Mikasika indrindrindra dia nisy ny vaovao voaray io arivo io fa dia tafavoaka an'io alina ihany izay valim-panadinana CEPE iny ary hita ihany koa fa somary niakatra kely ny tahan'ny fafana. Izay indrindra rija satria 720 faingo 720 no afaka tamin'ity taona ity raha toa ka 720 faingo 770 no tamin'ny taon-dasa. Dia afaka hijery ny valiny zany isika rehetra rahampitso maraina ihany koa. Izay ny momba ny fanadinana anatin'ny fiainana sosialy ihany koa ny ady amin'ny sigara izay mbola mitohy hatrany eto amintsika. Fomba iray iadivana amin'ny fitorohana zava-mahadomelina ny fanaovana fanatanjahantena. Tsy ampy anefa izay raha nambaran'ny mpitsabo fa mila ihany koa ny fanaovana fialam-boly fanadiadiana. Isan'ny paikady alana amin'ny fandraisana zava-mahadomelina ny fanaovana fanatanjahantena raha fanazavany sampandrara misahana ny ady atao amin'ny fitorohana ny zava-mahadomelina ao amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Ny azakazaka no nisafidin'ny boriboritany fahadimy entina manentana ny tanora tsy ho tafalatsaka amin'ny fisotroana toka sy ny fofohana sigara ary rongony. Itsika natao hitazana ireo ankizy tsy hiroboka amin'ny fandraisana zava-mahadomelina. Fitezana amin'ny resaka fiarovana ny tanora sy ny mponina Antananarivo amin'ny resaka fitorohana zava-mahadomelina. Ity zany dia ny firaisana fahadimy indray no nandray ny andraikitra hoe andao indraitsika hanao azakazaka lavitresaka mety zava-mahadomelina. Ny tsy fahampin'ny fialamboly eo amin'ny tanora nefa no isan'ny mety mahatonga azy ireo mirona amin'ny fifohana sy fitorohana zava-mahadomelina raha amin'ny fanazavany ity mpitsabo iray ity.
miteraka aretina maro toa ny mamiada ny taovan'ny olombelona ny fifohana sy fisotroana ny zava-mahadomelona. Anisan'ny vahaolana ialana amin'ny fisolotoka sy ny fifohana sigara ary rongony ny fanaovana fanatanjahantena raha nambaran'ity dokotera ity hatrany. Antony no izy mitaiza no sady mahasalama. Ilaina tokoa ny fanatanjahantena izay manala ny olona ny tanora ny zava-mahadomelona. Le sigara sy ny zava-mahadomelona nge mazana ny olona tsy dia misy atao tsisy fialamboly mipetrapetraka izy dia hitatra ny sainy. Fa raha mizara ataony hoe manao sport izy dia afaka izy tsikelikely amin'ilay fitoroana zava-mahadomelona. Isan'ny vahaolana vaovao amin'izao fotoan'izao ny fanaovana ny psychothérapie na ny fifampiresahana eo amin'ny mpitsabo sy ny olona izay mianka ao anatin'ny zava-mahadomelona. Fa mbola betsaka ihany koa ny olana mipetraka eo amin'ireo mpamboly eto Madagasikara. Rano ny olana amin'ireo tantsaha eny amin'ny faritra Ambohimanarina eny amboriboritany fa eniny tokony ampiana noho izany ireo lakan-drano manondraka ireo tanimbary eny an-toerana. Ankoatra izay dia nahazo fanampiana avy amina fikambanana mpanao asa soa iray ireo tantsaha avy eny Ambohimanarina. Isan'ny olana tantsaha ety amin'ny faritra Ambohimanarina amin'ny boriboritany fahaenina ny tsy fahampian'ny rano manondraka ireo tanimbary ety. Tsy afaka manao voly avitra noho tsy fahampian'ny rano io ireo mpamboly sasany noho izany. Ireo manamorona ny lakan-drano ihany no afaka mampiditra rano amin'ny taniny ka afaka mamboly rehefa miala ny vary. Ankoatra izay dia mampiena ny vokatra io tsy fahampian-drano io raha tokony azo eo amin'ny 9 na 7 taonina isaky ny hektara eo ohatra ny vokabary ety an-toerana dia zara raha mahazo 3 na 4 taonina ireo tantsaha ankehitriny. Ireo tompona ndraiky mpanjakana ny fanetsy raha teo tsy mbola nisy nanampy azy ireo amin'ny fanamboarana ny lakan-drano amatsiana rano ny tanimbary sy ny tanimboly. Eo anatin'ity mila reglena le rano. Zany hoe mandeha étrange zany zavatra satria mipanty makany ity dia tokony nisy batary dodolo zany ahafahana manao an'izay hoe voly avitra izay. Nefa ny atamin'izao moa dia tsy misy mihitsy atamin'izao. Tokony ary amin'ny andiko zany misy digety tokony ho ambarina koa le digety amin'iny mba hiazona an'le rano ety mba ahafahana mamokatra tsara. Tsy ny rano ihany anefa ny olana amin'ny tantsaha ety amin'ny boriboritany fahaenina fa noho ny tsy fahampiany ny enti-manana dia tsy afaka mampiasa zezibazaha na zezika simika izy ireo fa ireo zezipahatra no ampiasainy. Ampiakatra 20 na 30 vokabary anefa ny fampiasana izany raha mifanazavany ny teknisianina avy amin'ny fikambanana mpanao asa soa Vohitsara Miray. Noho io antony io dia nanome fitaovana zezika ireo tantsaha ety amin'ny boriboritany fahaenina ity fikambanana ity. Izara siny dia zezika ary masombolo ho an'ny tantsaha izay monina ety amin'ny faritra aty Ambohimanarina ity. Manaraka izao mbola misy fanarahana amin'ny zavatra omena zareo hoe navokatra ve le zavatra dina ny tokony ampiana manaraka teknika ve sa ny masombolo sa ny zezika sa ny fitaovana. Andrasana izany ny vokatra ny fampiasan'ny tantsaha ety amin'ny boriboritany fahaenina. Ireo zezika ireo na mokatra na tsy. Mikasika izay fiainana sosialy ny fanampiana ny tantsaha izay hatrany dia nidina teny Fianarantsoa ny filoham-pirenena Irajonary Mampianina. Anisan'ny olan'ny commune Fianarantsoa ny tsy fahaloavana ny karama efa mbolana maromaro izao nampanantena ny filoha fa hanampy ny commune amin'izay fandoavana ny karama ny mpiasa ao amin'ny commune izay. Ankoatran'izay dia nampanantena ihany koa ny filoha amin'ny fanarenana ny Zotran-dalam-by Fianarantsoa Cotest. Itsidika ny Fianarantsoa ny filoham-pirenena omaly na dia efa nahazo filohany délégation vaovao aza ny commune Fianarantsoa Renivohitra dia mbola tsy nahavany olana ao amin'ny tsy fahafahan'ny commune mandony karama mampiasa efa ho volana maromaro izany. Anolo-tanana ny commune Fianarantsoa Renivohitra noho izany ny fitondram-panjakana amin'ny fanonenana ny karaman'ireo mpiasa ireo ary nanome fitaovana ho ampiasain'ny commune. Andanin'izay dia isin'ny fanaovana asa tana maro na imo ho an'ireo olom-pirenena sahirana ao Fianarantsoa. Momba ny Zotran-dalam-by Fianarantsoa Cotest indray dia isin'ny fanavoazana izany raha mifanazavany ny filoha. Fa manamafy eto aminareo zany fa dia zay te hampandroso anty FCET. Te hiaraka aminareo amin'ny fanarenana izay azo eto ary tokony eto satria mampifandray tanàna maro izy tia indrindra amin'ny ilany atsinanana any Manakara iny. Anisan'ny ihany koa zay fahitra eo amin'ny fampandrosoana ny lafin'ny fizahantany ty lalana ty lalam-by ity zany ka zany mahatongana hoe hoentina le izy fa henonareo zany fanentina ny fanampiana amin'ny resaka karama ny fanentinay ny fanampiana ny fandalana any zany ny wagon hazo via izay namboarana ny larella ary
dia hojerena le fanampiana araka le calcul le farataontsika iny zany entina anamboarana ny lomasinina zany aminay efa ho daholo ny fitaovana rehetra anareo sisany hafa nambaran'ny filoham-pirenena tamin'ity diany ity fa ao anatin'ny vinavina hitondran'ny fanjakana ny fampiarana amin'ny fitantanana mangarahara izay antoko ny fampivoarana ny fiainan'ny olo-pirenena tsirairay avy. Fa ho an'ny androany kosa dia nanolotra fanomezana ho an'ny ireo silamo ny filoham-pirenena. Nanolotra lafarinina menaka ary siramamy ary ronono ho an'ireo mpino-silamo eto Antananarivo renivohitra ny filoham-pirenena malagasy. Ao anatin'ny Ramadan masina tanteraka ny mpino-silamo ankehitriny ary ho firaisan-tsaina sy fampitoviana lenta ny finoana rehetra misy eto Madagasikara no nanaovan'ny filoha ity fanomezana ity. Ny mpanolotsaina manokany filoha sy ny ministry ny fitaterana no nanatitra ireto sakafo ireto teny amin'ny moské 720 hektara atsimo androany ho fitsinjarana amin'ireo moské misy eto Antananarivo ireo fanomezana ireo raha fanazavana tompona andraikitra. Natomboka tamin'ireo moské tany amin'ny tapany avaratra ny Nosy iny ity hetsika ity ary zao tonga eto Antananarivo izao. Hetsika ity zany efa nataony ho an'ny tany Virgo ary amin'ny toerana sasatsasany koa zany eto amin'ny firenena ka mirary zany amin'ny anaran'ny filoham-pirenena era-jandarimampianina dia mirary zany izahay irary mirary koa zany mba atateraka soamantsara tsakansika an-davany zany atamin'ny farany zany atsika mpino-silamo rehetra amin'ity fotoana Ramadan ity engany kotsika zany mba hifety ny idy izay anatin'ny herinandro mahery kely ary androsany ny firenentsika ty zay zany vavaka ho ataotsika zay don ataotsika iny ihany koa no etsika hivadika eo amin'ny resaka politika ary voalohany amin'izany ny mikasika ny fampihavanam-pirenena. Tsy maintsy atao ny fampihavanam-pirenena raha nambaran'ny ministry ny fitsarana teo aloha Imbika Nakle tokony amin'ity taona ity no anaovana izany dinga ny fampihavanam-pirenena izany raha nambarany. Tsy maintsy irosona ny fampihavanam-pirenena raha mifanazavany Imbika Nakle filohan'ny fikambanana malagasy miara-mandroso ary ny demokrasia androany. Tsy ny zava-misy mampifanolana ireo filoha teo aloha miampy ny filoham-pirenena ankehitriny ihany anefa ny tokony hojerena fa ireo izay nitranga hatry ny fony fahampanjaka. Misy ohatra ny takaitra navelan'ny fanandevozana izay mitarika fanilikiliana sy fahantrana ho an'ireo olona izay hiaran'izany hatramin'izao. Ankoatra izay ny nanjoa ireo mpiray tanindrazana tamin'ny krizy raika amin'ny 770,000, 2,770,000, 2,000 ary ny taona 7,000 farany teo. Tsy maintsy mandray anjara amin'ny fampihavanam-pirenena noho izany ireo filoha-pirenena rehetra miampy ny filoha anteteza mita miaraka amin'ireo malagasy sy nitondra faisana tamin'ireo zavanitranga ireo ary ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy mandrindra ny asa amin'izany satria izay ny voalazany lalàna. Mipaika zany tokony misy fanatolany fanjakana amin'ny stratégique politique ireo miaraka amin'ny FFKM raha izy telo ireo mifanaraka vita ihany. Efa voady nataon'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ny anao ny fampihavanam-pirenena ka tokony irosony zany. Raha ny hevitry ity pahilalàna ity dia tokony atomboka amin'ity taona ity izany fampihavanam-pirenena izany. Tona moa mety tsy tsara zavatra. Ny mahela loatra koa ohatran'olo tsy hanao ny indinina. Ka noho izany dia zany mieritreritra fa tokony amin'ity taona ity tokony efa mafa misy signe mampiseho fa iroso amin'izany marina ngeny ny besiny maro fa ela ngeny mitenena an'izany zavatra zany discours président de publication zany nge efa tamin'ny janvier tamin'ity taona ity efa enim-bolana izay dia veriko fa dia amin'ity taona ity. Hatramin'izao anefa dia tsy mbola hita soritra ny asa momba ny fampihavanam-pirenena ataony rafitra nampiandran-ketina izany miampy ny ezaky ny fanjakana. Eo amin'izay lafy ny politika izay hatrany mikasika indray kosa ny fitsinjaram-pahefana. Atomboka amin'ny herinandro ambony ny fikaonam-pirenena momba ny fitsinjaram-pahefana. Ao anatin'ny fikaonam-pirenena momba ny fitsinjaram-pahefana io nivoaka ny lalàna momba ny fitsinjaram-pahefana. Ao aorian'izay fa avy tany ny fikaonam-pirenena izay zany vao ho fantatra ny daty anaovana ny fifidianana ben'ny tanàna fa nandiadiny Sonia Andrenirina. Nandeha ny feo tatoato fa ny fanakisanana ny fifidianana kominaly izay vinavinaina ho tontosaina ny faraparan'ny volana novambra ho avy io sy ny fifidianana rehetra mbola tokony ho tanterahana eto amin'ny firenena no mahatonga ny fitondram-panjakana natanteraka ny fikaonam-pirenena momba ny fitsinjaram-pahefana izay atao ny faha 1 sy ny faha 2 ny volana jolay ho avy izao.
Kiso nefa izany raha mifanazavan'ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana solona andrasana Olivier Androany. Kitro ifaran'ny fampandrosoana eo anivon'ny firenena ny fitsinjaram-pahefana raha mifanazavany ka lahara-pahamehana tsy ho an'ny fitondram-panjakana irery ihany fa ho an'ny vahoaka manontolo mihitsy noho izany ny ametrahana ny lalàna fehizoro na ny loi organique mikasika ny fitsinjaram-pahefana. Tiako ny manambaratsika eto fa tsy misy mihitsy ny eritreritra avy amin'ny fitondram-panjakana ny amin'ny hoe mitady paikady hanemorana ny fividianana communal. Tsy misy ihany koa ny kajikajy politika fa zavatra efa nidinina hatramin'ny ela izy io raha tadiditsika tsara fa nanomboka tamin'ny 8 sy 2 arivo dia efa nisy ny fikatsahana ny hoe ahoana ny tena ahitana paikady ahitana ny tena lalana mikasika ny fizaram-pahefana ama malagasy atsika satria no mariany ankoatr'izay fa ny fametrahana io lalàna feo izoro no vaindondra rasy lahara-pahamehana mialohan'ny resoana amin'ny fividianana communaly. Ireo député ireo moa zany raha vitany zareo aingana moa zany fandinian'io lalàna io inona moa no sakana tsy hanaovana fividianana communal amin'ity taona ity averiko zay teny zay satria maro loatra ny teny miodikodina ny milaza hoe ahemotra ndray ahemotry ny fitondranam-panatanteraka indray ny fividianana tsy any. Hatreto arak'izany dia tsy mbola fantatra indray ny fiampitoana natanterahana ny fividianana communaly eto Madagasikara. Marihana fa isan'ny andray anjara amin'ity fikaonan-doam-pirenena izay ho totosaina eny amin'ny CCI vato ity ireo solotena isa-paritra raha mifanazavany ny ministra. Eny anivon'ny zandarmaria pirenena indray kosa no resantsika manaraka. Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy omaly ireo nandiany navita fianarana teny amin'ny sekoly ambony ny zandarmaria pirenena any Moramanga. Anisan'ny mahasarika vahiny ny fianarana eny amin'ity sekoly ambony ny zandarmaria pirenena eny Moramanga ity. Fanadadiny Jiri Edouard. Sandary niofana amin'ny fibaikona vondrotompo leovana tao ihany koa ireo izay nanaraka fiofanana manokana hahatonga azy ireo manamboninahitra lefitra ary fiofanana amin'ny fanadiadiana sy ireo izay niofana ho amin'ny komande ny tompoparitra no nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany sy tany amin'ny sekoly ambony ny zandarmaria pirenena rehefa niofana nandritry ny volana maro. Mahaliny ireo zandary vahiny fiofanana aty Madagasikara nahitana Nigériana, Togolais ary Comoriana ireo navita fiofanana. Ary maro ohatra amin'ny akademia maro les pays étrangers ao dia hitandreo zany Madagasikara zany afaka maly koa le atantindreo ary le formation ato tsara fa tsy hoe azo négligena satria sévère be ato raha resaka amin'ny resaka soutenance mémoire na raha nisy ary teo zareo sarotro moa ilaza zavareto fa nisy fa seky tsy nahazo diplôme mihitsy aho. C'est pareil, la gendarmerie togolaise, c'est la même chose que la gendarmerie au niveau de Madagascar, puisque nous sommes héritiers de la gendarmerie française. Donc c'est pareil, il n'y a pas de différence à faire. Matotra ny fiara-miasa ny ireo firenena vahiny sy Madagasikara manam-porovo zany ny nahitana ireo tompona raikitra miaramila avy amin'ireo firenena tsirairay avy. Nous devons nous serrer la main, mettre en place une plateforme pour échanger tout ce qui est crime transnational à mesure de pouvoir sécuriser nos deux pays et créer un environnement sécurisé pour permettre à nos populations de vivre dans la paix et pour permettre à nos gouvernants de travailler pour le développement de nos deux pays. Tanjona fametrahana fandriam-pahalemana maharitra hamerenana indray ny fatokisan'ny vahoaka ny mpitandro filaminana nanavatra ireo mpiofana tsirairay ny sekretera-mpanjakana miadidy ny zandarmaria pirenena ny amin'ny tokony hanatanterahana izy ireo ny zanvina izany. Raha vao zay ny vita dia manaraka eo ny fihetsika ny gendarme zany manaja an'ireo mpiaramonina aminy zay zany le ataontsika hoe entre guillemets soft power zany le mba hoe message amenan-dralahy zany am'le etika zany makony zavatra any anatin'ny loha any zany zay zany hoe mba ajainao le mpiarabelona ajainao amin'ny fihetsikanao amin'ny fiteninao amin'ny akanjonao dia manomboka eo zany dia ho tiany ny vahoaka. Ny zandary vonona hiatrika ny adidina antoka ray lehibe ho an'ny fampandrosoana ny firenena fandriam-pahalemana isan'ireo laharam-pahamehan'ny fitondrana izay fandriam-pahalemana izay tanjona ny atratra izany faingana indrindra. Mikasika izay fandriam-pahalemana izay atratra sy ny tontolon'ny zandarmaria pirenena. Ny mpolo isanjaton'ny toerana iasan'ny zandary eto Madagasikara dia tsy misy herinaratra avokoa. Tsy ampy anefa ny teti-bolan'izy ireo hanatanterahana ny fampitaovana amin'ny faritra rehetra. Fiara-miasa amin'ireo mpiara-mombonantoka ny fomba iray amenona ny ampahany amin'ny banga.
tamin'ity indray mitoraka ity dia nitakamoa anjatony mandeha amin'ny herinaratra natolotry ny orinasa tsy miankina iray ho tsinjaraina amin'ireo faritra tsy misy herinaratra ireo fitaovana ireo ary ho atao lahara-pahamehana ireo faritra mena. Inany koa no antsika hijery ny vaovao avy any ivelany mikasika ilay fiaramanidina izay nianjera tao Ukraine dia efa fantatra fa nisy ny tifitra izy iny mbola fantaniana mipetraka ary mbola votoaty ny fanadihadiana kosa no hoe avy amin'iza no natonga ny fitifirana iraisam-pirenena mihitsy ny fanadihadiana amin'izao fotoana firenena maromaro no miaraka mikaroka ny valina izay fantaniana izay. Ho sarotra ny fanadihadiana mikasika ity fiaramanidina nisy ny tifitra ity ankoatra ny mantapoka ny loza mantsy dia mifangaro ny resaka politika sy ady eo amin'ny Ukraine sy Russie. Any antoerana ny mpikaroka 2 nalefa ny Malaisie toy izany ihany koa ireo mpikaroka avy ao Pays-Bas saingy milaza izy ireo fa sarotra ny fidiran'izy ireo eo amin'ny toerana ny anjeran'ilay fiaramanidina. Nilaza ihany koa ny fanjakana Malaisiana fa nisy zavatsarobidy ahafahana manao fanadihadiana nisy nanala na namafa teo amin'ity toerana ity. Ny gouvernemanta ukrainiana dia mbola manondro ireo mpioko mitaky fahaleovantena ho tompona andraikitra izao fitifirana izao. Izy ireo ihany koa no voaendrikendrika nanapotika ny mety ho pirofo izay hita teny an-toerana. Na dia nisy tokoa aza ny fanambarana fampitsaharana ady eo amin'ny faritry Donetsk sy 20 kilometatra manodidina ity loza ity dia mbola ry zareo mpioko aloha no mitantana ny faritra ny itrangan'ny loza. Ny mpitondra ao Kiev dia nilaza fa tsy misy eo am-pelatanan'izy ireo ny boîte noire 2 anti-boïna 770 sy 700 Malaysia Airlines ity. Ary mazava ho azy fa faritra tsy azo alehitsony nanomboka tamin'iny loza iny ny lanitry Ukraine ho jerentsika kosa hoe nanahoana ny teo aloha satria dia nahazo ny lalovana soa aman-tsara iny faritra iny ary dia marobe ny fiaramanidina nandalo teo ankoatra ny fiaramanidina Malaysia Airlines. Raha ny lalana nizoran'ilay fiaramanidina MH17 dia nanara-dalàna tsara satria teo amin'ny ahavony izay nihoatra ny iray alina metatra miala ny tany dia anatin'ny lalana azo ale tsara ny teo ambony Ukraine talohan'ny loza iny. Fiaramanidina 17 raha teo no nanjoy ny lalan'iny tao anatin'izay fotoan'izay fa ity tokany ity ihany no sendra ny misile. Efa nisy ihany ny faritra tsy nahazo nale mihitsy na firy ahavon'ilay fiaramanidina dia ny faritra atsinanana atsimon'ny Ukraine tafiditra tao anatin'izay nanomboka ny fotoana nampidirana ny Crimée tao anatin'ny fanjakana Rosiana. Ny faritra atsinanana ambony kosa dia mbola nalalaka ary io no nalehan'ilay boïna 770 sy 700. Amin'izao fotoana izao zany raha fiaramanidina rehetra avy ao Eropa ho any Azia dia miala tanteraka ny Ukraine na miakatra ny avaratra na aty atsimo ambany. Ho an'ilay sidina dia iampy 10 minitra izany ny faharetan'ny dia. Ho an'ny kompania kosa dia andany solika $500 mihoatra noho ny teo aloha izy ireo manomboka izao. Marihana fa mbola maro ny lalan'ny fiaramanidina eran-tany no miserana ambony tany misy ady ao anatin'izany ohatra Afghanistan, Iran na Irak. Tranga tena vitsy dia vitsy kosa nefa ny hoe fiaramanidina tsotra voatifitra tao anatin'izany. Izany mikasika an'iny ivelanantsika kely ny eto an-toerana kanefa dia mifandraika ihany amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany fampianarana ny teny anglisy. Amin'ny faran'ny volana izao nanomboka ilay fifaninanana Tana Speech Contest izay fifaninanana mikabary amin'ny teny anglisy. Ny loha hevitra amin'ity fifaninanana mikabary amin'ny teny anglisy ity moa dia ny tanora sy ny fampandrosoana maritra. Iona indray ireo mpitia teny anglisy atsoatsy eo am-panomanana fifaninanana Tana Speech Contest andian'ny fahatelo ankehitriny ny MLEC na Municipal Library English Club mpandrindra ny hetsika. Hetsika izy io fifaninanana mandateny amin'ny teny anglisy ary izay dia nisafidy ny loha hevitra Youth and Sustainable Development na ny tanora sy ny fampandrosoana maritra. Ny tanora 5 hatramin'ny 30 taona teratany malagasy dia afaka mandray anjara avokoa amin'io hetsika io. Fifaninanana mikabary amin'ny teny anglisy no ataon'ireo mpandray anjara. Ao anatin'izany no amelabelarana ireo mandritra ny 5 ka hatramin'ny 7 minitra ny loha hevitra iray miompana amin'ny tanora sy ny fampandrosoana maharitra. Ny fahaizan'izy ireo mampifandray ireo tokotelo mahatonga ny fampandrosoana maharitra dia ny toe-karena, ny sosialy ary ny tontolo iainana no andrasana amin'ireo mpandray anjara ireo. Endrika iray amoandro tanora ireo ny heviny momba izany indrindra no antony safidianana ireto mpikarakara ireto ity loha hevitra ity. Safidiana io loha hevitra tanora sy ny fampandrosoana maharitra io satria hita fa mila omendanja kokoa ny tanora amin'ny sehatra ny fampandrosoana ny firenena ary mino sy matoky izay fa
io fotoana anankiray dia ahafahantsika miaino ny etaetan'ny tanora sy ny anjara briketin'ny tanora amin'izay hoe fampandrosoana maharitra ny firenena izay. Fampiofanana ny teny anglisy teto atoerana no lokany nandresy tamin'ny taondasa. Loka tsy apoziny indray no manana ho an'izay mahazo ny voalohany amin'ity andiany fahatelo ity. Tsy hifarana raha tsy ny 13 Jolay ho avy izao ny fisoratana anarana etsy amin'ny tranomboky munisipaly Analakely. Mbola hisy ihany koa ny famoriana ireo mpandray anjara alohan'ny fifaninanana. Lalao iny tana speech contest iny ary mbola lalao ihany koa no resantsika manaraka ny fisariana Marilon. Teny amin'ny lasity Ivandro moa nanaovana nyity hoe fisariana Marilon ity, loka telo goavana no nozaraina ho an'ireo tsara vita n'androany. Nosariana androany teny amin'ny lasity Ivandro ireo loka goavana tamin'ny lalao Marilon. Tamin'ny alalan'ny fifidiana karazana biskuit vokarin'ny Marilon no nafahan'ireo olona nandray anjara tamin'izany. Nisy ireo avy any amin'ny faritany. Fanamariana ny volan'ny ankizy teo no tena antony izao hetsika izao. Fahita lavitra écran plat marque Samsung ny loka voalohany tamin'izany. Finday Samsung Galaxy S4 kosa ny loka ho an'azy ny faharoa ary Babilis ny loka fahatelo. Tsy nisy tonga teny ireo olona voalaza fa nahazo ny loka na dia avy eto andrenivohitra daholo azy. Efa misy anefa ny fepetra ndraisin'izy ireo. Dia raha ohatra zany ka hoe sendra tsy maheno antsy vaovao momba ny tsy fisariantsy ilay olona azy loka dia ho antsonay satria efa misy laharan-tarby azahoanazy ao anatin'ilay tapakely dia azony atao ny maka ny lokany ao amin'ny ordinateur Madagascar ao Akorondrano. Nandritra ny fisariana dia tsikaritra teto ireo kilalao maro samihafa nampiala volony ankizy izay fiara-miasan'izy ireo tamin'ny fikambanana Okaloha. Noho ny abetsahan'ireo olona nandray anjara tamin'ity hetsika ity dia mbola hanohy sy hanao hetsika maro ny Marilon araka ny nambaran'ireo mpikarakara. Inany koa no etsika miato kely afaka fotoana foy isika hiaraka amin'ny radio anatin'ny miteniteny foana iresaka kely ny fampianarana sy ny fandinganana klasy isika miaraka amin'ny aina ihany ao anatin'ny oyanao ary misy ny insolite toy ny mahazatra ny tsakiteny ihany koa orintoka mbarotra.